Misaotra ndray tompoko lasy tompoko vavy mbola miara-dalana aminay amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra TV amin'ny ity alakamisy fahafolon'ny volana septambra taona 2024 ity atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany toy ny mahazatra any dia ny resaka Covid-19 nentsika manomboka ny fotoana amin'izao alina izao. Olona misy aroa indray no namony ainy tafakatra valo solonjato zany no lavony ity aretina Covid-19 ity araka ny tatitra nataon'ny profesora Vololtina Anta efatra ambizato kosa ireo tranga vaovao ary rombo dimapolo ireo sitrana somatsara mitatitra ny ndininy izay vaovao zay ny profesora Vololtina Anta. Toy izao indray ny vaovao eto Madagasikara tao anatin'ny 720 farany izay makasika ny fivoarandreo tarehimarika izay fanarakintsika isan'andro eto. Efatra ambizato no isan'ny tranga vaovao voatily rombo dimapolo sitrana somatsara. Arak'izany dia mitombo 770 ireo olona mbola mitondra ny tsimikaretina na en traitement satria nisy lavo anankiroa ny valanaretina tao anatin'ny 720 farany izay teto Madagasikara. Dia tia mpiandohana tompokoa dia mitondra ny feno mirary fiononana ho an'ny fianakavian'ireo olona izay lavo anankiroa ireo indray lavony retina Covid-19 teto Madagasikara amin'ny tenanay. Zay ny makasika ireo tarehimarika ka rehefa hijery ny tambatrisy isika dia mahita fa 524 sy iray alina no efa fitambaran'ireo olona sitrana somatsara amin'ireo 425 sy iray alina voatily nitondra ny tsimikaretina coronavirus teto Madagasikara. Eo amin'ny 170 isanjato eo zany amin'ny tany fasitranana tsara ihany ny manome tarehimarika kely mba ahafantarantsika hoe raha tsy niova tao anatin'ny andro maromaro herinandro maro zay ny tany fasitranana teto amintsika mihoatra ny 70 isanjato eo raha jerentsika ny tarehimarika eran-tany rehefa nataony kajy mitovy ny fomba ny kajiana azy dia eo amin'ny 17 faingo 80 isanjato eo zao iaingo ny tany fasitranan'ireo olona izay voantivalana retina Covid-19 ity raha ny tarehimarika maneran-tany zany azo tamin'ny omaly no jerentsika mba fampitahana moa zay araka ny lazaintsika moa dia hoe miovaova foana ny tarehimarika ka zany mbola itohizan'ny fanetanana be dia be mifanesinesy ireny haingo mba tsy havarim-bariana antsika satria araka ny hitantsika hoe na efa ambony tany fasitranana dia mbola tsy maintsy mitohy ny ezaka tao ahafahantsika mijanona na manatsara kokoa aran'izay hoe fa fivoarana tsara ny momba ny fivoaran'ny valanaretina eto amintsika izay. Mitoy ny fampidina ireo teratany malagasy mbola tavela any ivelany hoy Andriamatoa Tendrazanarivelo Jacob ministry ny raharaham-bahiny anio ariva dia malagasy manodidina ny 90 eo indray no tonga avy any Chine. Mbola mitoy le izy satria raha ny talohany nanaovany tamin'ny 15 aogositra zany zay nilazany nanambarany filoham-pirenena fa atao amin'izay ny fikarakarana fampidinan'ireo olona dia efa nisy 360 ny malagasy efa nisoratra anarana fa sahirana ary teody. Zany hoe ny avy any Europa zany efa tafody daholo ireo nefa kosa taorina iny dia mbola be dia be no nilaza hoe zay koa mbola teody ary mbola sahirana. Ny any Afrika zany no mbola misy tamin'ireo efa nisoratra anarana taloha tokony mbola ampidina fa efa misy zany amin'izao miaraka amin'ny Air Madagascar isan-kerinandro ny ireo malagasy efa mody ary efa misy 710 mahery zany zao nefa tafody fa mbola misy ihany koa nefa no mbola andalana fikarakarana fidina. Ary tsara manamarika fa ho an'ireo olona rehetrarehetra mody dia efa atao fitiliana alohan'ny ialana. Zany hoe raha tsy mamoaka fanambarana fa negatif izy dia tsy mahazo miondrana amin'ny fiaramanidina. Ary voatonga koa izy dia tonga dia atao test dia rehefa mihiboka aloha mandra-pahatonga ny valiny. Raha tsoa moa zany hoe ka negatif izy dia tonga dia mody afaka 2 na 3 andro na 4 andro arakaraka ny azahoana ny test fa ho an'izay positif dia alefa any amin'ny toeram-pitsaboana. Somary nanahirana amin'ny any Chine moa zany dia le fitondrana zany hoe ny fandefasana fiaramanidina any satria miparitaka izy nefa ireo firenena samihafa na Bangladesh na Inde na Chine samy manidy ny sistaniny daholo. Nefa zany raha mandefa olona mandefa fiaramanidina anankiray zany ianao nefa tsy ho feno
dia somary manahirana dia mbola tsy maintsy nikarakara amin'izay fahazahoan-dalan'ireo olona ireo mba hamonjy toerana anankiray amin'izay mba tsy voatery hoe sodina isaky nireo firenenareo ny air Madagasikara satria lasa lafo loatra dia tsy zaka koa ny saram-piaramanidina raha zay nareo. Tafiditra amin'ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo apetraka any Atsimon'ny Nosy sy ny orinasa iray goavana mpanodina sakafo be otrikaina ho an'ny reny sy ny zaza. Tsy ela dia igadony eto Madagasikara ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny zony orinasa izany. Ireo nisan'ny vaovao lehibe nisongadina tao anaty ny filakevitry minisitra izay nitarihan'ny filoham-pirenena omaly. Mamitina any vaovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Apetraka ny Atsimon'ny Nosy ny orinasa mpanodina mamokatra sakafo be otrikaina ho an'ny zaza sy ny reny sy ireo izay hiarany tsy fanjari-sakafo. Izany dia tafiditra ao anatin'ny lamina sy ny tetikasa madipaika hoentina hametrahana vahaolana maharitra ny amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy araky ny toromarika izay nomen'ny filoham-pirenena mba hanaisotra tanteraka ny olona ny tsy fanjari-sakafo sy ny ahitana ny atsimo indrindra ireo menjady amin'ny zaza madinika. Nampahafantarina nandritra ny filakevitry ny minisitra ny fifanaram-piara-miasa eo amin'ny fitondrana malagasy ny Nutri7 izay miara-dalana amin'ny fondation Mérieux hanokatra orinasa fandinana sakafo be otrikaina ho an'ny zaza sy ny reny ary indrindra ireo hiarany tsy fanjari-sakafo. Ny fitondram-panjakana dia manampy ny orinasa Nutri7 amin'ny alalan'ny fanatanterahana io tetikasa fananganana orinasa io any amin'ny faritra atsimo. Mametraka ihany koa ny fandarana asa hoentina mampiroborobo ireo orinasa mamokatra ireo sakafo ara-pahasalamana be otrikaina entina misoroka sy mitsabo ny tsy fanjari-sakafo arakaraky ny filan'ny mponina sy ny toe-java-misy eto amintsika isam-paritra araka ny ambaran'ny filoham-pirenena tao anatin'ny toromarika netiny sy nandrisitry ny filakevitry ny minisitra. Ny fondation Mérieux no hitondra manontolo ny famatsim-bola. Ny orinasa Nutri7 kosa no ametraka sy ampiodina ny orinasa miaraka amin'ireo mpisehatra ara-pahasalamana miady amin'ny tsy fanjari-sakafo. Ny tokony meny Nutri7 ankoatra ny famoahana vokatra ara-pahasalamana sy manaraka ny fenitra ary ny filan'ny mponina dia ny amorona asa ho an'ny faritra iasany ihany koa ary ampiasany vokatra avy eto toerana. Afaka herinandro vitsy izay ho tonga eto Madagasikara ny milina rehetra fanodinana izay entin'ireo mpandraraha sy piray antoka amin'ny fitondram-panjakana ireo. Fantatra ihany koa tao anatin'ny filakevitry ny minisitra omaly fa nanafatra fitaovana iadina amin'ny fianaky ny Covid-19 ny ministera ny angofo sy ny akoranafo izay ahitana arovava sy fitaovana fitsaboana maro isan-karazany ho tsinjaraina eo anivon'ny tompo-pahasalamana sy ireo mpisehatra amin'ny asan'ny fahasalamana ary koa ireo miady amin'ny tivalana retin'ity ho anivon'ny sampandra-panjakana izay efa voafaritry ny tetikasa. Anisan'ny nolanina tamin'ny filakevitry ny minisitra omaly ihany koa ny didim-panjakana mamaritra ny filan'ny fanjakana ireo toerana voafaritry ny drafitra fanorenana tanàna eny votovorona. Nisy ihany koa ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony Samuel Rakotondrainy Hermandimby Rajona no voatendry sekretera jeneraly ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanifanana arakasa ary ra Samuel Fanjambolony aina Dominique no voatendry sekretera jeneraly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Randrianandrasana Erna Rinjaka Erika dia voatendry secrétaire exécutif ny EIT Madagasikara ary Zara Amélie kosa no préfet ny farafangana vaovao. Hiditra amin'ny lafin'ny politika kosa indraitsika amin'ny vaovao manaraka ity. Omaly no namoaka ny daty ofisialy anatotosana ny fifidianana lolon'ny Madagasikara ny gouvernemanta 4 amby roapolo ora taty aorinan'ny voany izay fanambarana izay dia naneo ny heviny avy hatrany zareo anivon'ny IRD izay naneo ny fahavononany amin'izany fifidianana lolon'ny Madagasikara izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Vonina hiatrika ny fifidianana lolon'ny Madagasikara izay ataony 1 Desambra 2024 ny vondrony antoko miaraka amin'ny fitondrana IRD hoy ny député ny boriboritany faharoa Rakotomangalanto. Ny IRD izay tsy ahivina fa manana ny maro anisa amin'ny solombavam-bahoaka ny ben'ny tanàna ary mpanolontsaina izay samy ao anatin'ny mpifidy lehibe an-Datsabato amin'ny fifidianana lolona. Izay aloha zany efa vonona satria raha araky ny lalàna dia lalam-panorenana dia grands électeurs no ny fifidianana lolona ary efa tapaka ihany koa hoe amin'ny 11 Desambra ny atao io fifidianana io ary efa omaly ihany koa no natao ny fampiantsoana voaka tao anatin'ny conseil du gouvernement ny fampiantsoana ny olona ifidy zany izay 3 volana moa zany alohan'ny fifidianana. Momba ny IRD manokana
zay dia vonona satria amin'ny maha grand sélecteur anazy a dia ny IRD no nitarika tamin'ny salanisa ny ben'ny tanàna na hazo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny commune zany be indrindra ka noho izany a dia ny fampandrosoana dia iarahana amin'ny loolona iarahana amin'ny ben'ny tanàna ka mino a fa tsy ho sahirana ary tsy hanano sarotra ny fampifidianana ny loolona ny IRD. Marina fa ny filakevitry ny gouvernement taomaly dia nankatoa ny tolo-kevitry ny CENI ny anatotosana ny fividianana loolony Madagasikara amin'ny 12 Desambra 2024. Efa namoaka ny didim-panjakana mampiantso ny mpifidy amin'ny fifidianana loolony Madagasikara ihany koa ny gouvernement. Vaovao eo anivon'ny CENI mahakasika izay fifidianana izay efa miomana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana loolona izay nifaritan'ny gouvernemanta hototsaina ny 12 Desambra 2024 ny eo anivon'ny CENI anisan'ny asa ho tanterahan'ny CENI amin'izao fametrahana findresaka fifidianana izao ny fametrahana ny OVEC na ireo zany no andray ny atota-taratasy ho an'ireo izay ilatsaka oloholony Madagasikara. Fanadidinina Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsa. Ny fahavalo amby roapolo ny volana septambra ho avy izao no anomboka ny fandraisana ny antoto-taratasy filantsako-vidiana oloholony Madagasikara hoy ny avy ao anivon'ny vao miara-mahaleo tena misahana ny fifidianana CENI ny eo anivon'ny CENI izay efa miomana amin'ny fametrahana ny mpikambana eo anivon'ny OVEC sy ny fanofanana azy ireo araka namara ny mpampankateny Rakotondrazaka Fano. Ny eto amin'ny CENI efa nisy fotoana lavalava ihany zay ataontsika hoe herinandro maromaro milohan'izao no niomana tamin'io le fiatrehana ny fifidianana eny anivon'ny faritany moa zany no anatanterantsika ny fifidianana zay oloholona ao amin'ny antenimieran-dolona ka rehefa nekeny ny gouvernemanta ny data ny fa 12 ny volana Desambra anatanterantsika ny fifidianana nidikan'izay zany dia miroso ny CENI eo amin'ny fametrahana sy ny fanomezana fanofanana ireo le tompon'andraikitra zay antsehatra amin'izany fifidianana zany. Aka ohatritsika hoe voalaza fa ny 27 ny volana septambra 2024 no manomboka ny fandraisana ny antotan-taratasy firotsahako vidiana. Nidikan'izay zany dia milohan'io efa vonona ny tompon'andraikitra samihafa andrafitra ilay OVEC na ilay rafitra misahana ny fanamarinana sy ny fandraketana antsoratra ny antotan-taratasy firotsahako vidiana. Atao anatin'ny fotoana fohy zany dia ho tendren'ny CENI ireo le mpikambana ao amin'ny OVEC ireo zay tsy hafa moa zany fa ireo le tompon'andraikitra samihafa any amin'ny ratsamangaikan'ny CENI eo anivon'ny faritany miaraka amina mpitsara iray sy mpiasa-panjakana ao amin'ny administration fiscale dia iroso ihany koa amin'ny fanofanana ireo le OVEC ireo zany mba hahafana mampiodina araka ny tokony ho izy ilay fandraisana ny antotan-taratasy firotsahako vidiana tsy maintsy tanteraka milohany 27 ny volana septambra taona 2024 isokafa ny fandraisana ny antotan-taratasy firotsahako vidiana zany zay. Misa 12 zany hoe roy isampartany ny senatera ho vidin'ny mpifidy lehibe amin'ny 12 Desambra ary nosoritany eo anivon'ny CENI fa mbola afaka mandray anjara amin'ny fifidianana loolony Madagasikara io ireo senatera Ampernasa. Amin'ny ankapobeny zany araka ny voalaza ny lalàna momba ny loolony Madagasikara na lay lalàna fehizoro 524 aotraotra 7 dia anisan'ireo le ataontsika hoe mahafeno fepetra afaka mirotsaka ho fidiana oloholony Madagasikara zany ny teratany malagasy feno 70 taona no mihoatra dia mizaka ny zo isam-batan'olona sy ny zo politika na ny droit civil et politique voasoratra ao anatin'ny lisym-pifidianana ary mbola tsy namoahany didim-pitsarana zay manameloka azy ka sokajiny eloka zay tsy ahafahany mizaka n'izay zo afaka irotsaka amin'ny fifidianana izay dia ny farany moa zany dia olona ara-dalàna na lo
reo le sokajina etra samihafa zay takina amina fiotsana amin'ny fifidianana toy itony. Ny 6 febroary 2024 no tapitra ny fitoampiasan'ny lolo Madagasikara ary ao aorian'io daty io vao mandray ny asa andreo senatera vaovao voafity tamin'ny fifidianana izay ho tanterahana amin'ny 12 desambra 2024. Vaovao avetsy amin'ny lapana nosikely kosa indray atoko politika maromaro niona tamin'ny filohan'ny anteny Mirandoolona arivo rakoto vao omaly votoatin'ny fionan'ny rotota nitondra sosikevitra ireo atoko politika ny amin'ny fanairana ireo lolo Madagasikara mba handray fanapahan-kevitra mahakasika ny fanapahan-kevitra izay niraisin'ireo lolo frantsay mikasika ireo nosy malagasy. Niona tamin'ny filohan'ny anteny Mirandoolona arivo rakoto vao teto amin'ny lapana nosikely ny antoko otrikafo ny komba ny antoko politika madio ny olo-pirenena tsotra ny alefa ny Front de Libération Nationale ary ny solide omaly ity fionan'ity izay nitondran'izy ireo sosikevitra entina nairana ny lolo Madagasikara aneo hevitra manoloana ny fanapahan-kevitra noraisin'ny lolo frantsay mikasika ireo nosy ny malagasy. Misy sosikevitra anankitelo ato hoentinay eto amin'ny anteny Mirandoolona izay antonitra fitiavana ny filohany zany amin'ny fanjakana zany tsy misy resaka fanafosafony atao anatin'ity resaka ity fa mazava ny teninay dia hoe andreo atofolo ianareo eto amin'ny anteny Mirandoolona misy valikafatra iverinay tokony ho ataonareo amin'ny olona frantsay tsy mbola natao anefa izay zavatra izay hatramin'izao. Inona no antony tsy tidirana loatra fa manana ny antony angaminareo tsy nanaovana izay zavatra izay fa ho anay fotsiny dia mieritreritra izay hoe tsy vitanay rery itony io tsy miambo amin'izany zay koa dia mino fa tsy vitany mpitondra fanjakana irery fa isika mifameno ny hery-velona rehetra eto amin'ny firenena mifameno manambatra elo heverinay hoe zava-dehibe mihitsy. Ao anatin'izany sosikevitra izy ireo izany sy ny ametrahana olona adinika maika ny fivorian'ny anteny Mirandoolona malagasy ny valin'io fanapahan-kevitra io ny tokony hananganana voamiera manokana maro lafy afaka mijoro sy ho sarotiny mafy amin'ireo nosy ireo ary ny tokony hanatevenana ny fangatahana fanohanana avy amin'ny firenena na vondrom-paritra ivelan'ny fanjakana malagasy. Raha nandray fitenenana ny filohan'ny anteny Mirandoolona dia nanambara fa amin'ny mahampanao politika sy mpandinika ny fiarahamonina ny lolo Madagasikara dia mifandray sy miaino ireo lafika rehetra izy ireo mba hatongavana amin'ny tanjona iraisana. Io ny anteny Mirandoolona frantsay milaza ny heviny fa ataoko hoe ny tena mafy indrindra raha za manokana dia tamin'ny filoha frantsay tonga tao hoe ici c'est la France. Tamin'izany ny efa namaly ny filohan'ny anteny Mirandoolona nao amin'ny Madagasikara tsy tokony andika-hevitra tsony ary maro tsika nyray hevitra tamin'izany nataony tany amin'ny CCI izay zany tantaraka kely. Aloha ataoko hoe tena misy ireo malagasy tsy hitovy hevitra amin'izany za dia anisan'ny mitovy hevitra ny anteny Mirandoolona dia mitovy hevitra fa tsy tokony andika-hevitra intsony malagasy anio satria mitovy isika eo amin'lohan'ny firaisambe eto amin'izao tontolo izao no ONU dia mitovy zo ny firenena tsirairay avy ka rehefa namoaka adidy io dia ho an'ny rehetrarehetra zay. Ao zany tsy tokony amin'ny sehatra hafa ny misy hoe ty firenena somary mahantra na ohatra izao fa amin'ny sehatra toy izany dia natao ho tanterahana izay ny mampilamina an'izao tontolo izao. Nampananteny izy fa hitondra izany eo anivon'ireo mpikambana rehetra ary andinika izany amin'ny fivoriana ara-potoana faharoa antsika malagasy tokoa ireo nosy ireo ary tokony hojiniana sy adikevitra ny anaovan'ny asy. Manomboka eto kosa indretsika dia iresaka ny sosialim-bahoaka tokantrano miisa 173 avy amin'ny fokotany efatra ao anatin'ny boriboritany voalohany anaty hazo andavamamba atao madinika voany manarotso atsinanana atetezana voany faharoa no nisitraka avatsitsinjo avy amin'ny fitondram-panjakana tetsy amin'ny ANSP tamin'ity androany ity fanadihadina. Vao maraina dia efa marobe ireo olona nitangorona teto amin'ny vavadin'ny ANSP haka ny anjarany amin'ny vatsitsinjo avy amin'ny fitondram-panjakana. Tokantrano miisa 173 avy amin'ny fokotany efatra atao anatin'ny boriboritany voalohany anaty hazo andavamamba atao madinika voany manarotso atsinanana ary atetezana voany faharoa no nisitraka ny vatsitsinjo tamin'ity androany ity.
ny zotra araka ny tokony ho izy ny fizarana dia isy ihany aza ny olana madinidinika hoy Andriamatoa Andriaman'Antananarivo Joselin solombavam-bahoaka ny boriboritany voalohany. Amin'ny akapobeany izao hitanareo zao moa fa manao zavatra tsy mora fa amin'ny akapobeany izy zany dia mirindra milamina arak'izay tsy dia misy hoe korotana sanatria tsy irina akory fa hatreto milamina izy mirindra araka ny tokony izy. Ny olana madinidinika dia ohatra amin'izany hoe teo zao nisy anankiray zao teo tsangaravatra an'sy ohatra an'izay rehefa nihetsiketsika tao anatin'ny tao le vavikely izy rero mitondra ny zanany dia tany ampendoana tany zany dia fa nisisika tao dia latsaka ny carnet anotrany fa mbola teretana ny dikehany sy ny fianarany ny karapanondrany dia rehefa miverifena tao anaty lista dia hita fa tao izy dia rehefa miverifena zany dia olona tokony sitraka dia jerevana koa olona tena hoe olona sahirana izy dia tsy maintsy manapa-kevitra ny izay rehetrarehetra lehibe tokony andraikireto hoe ahoana ny atao an'io dia vahana ila izy rehefa hoe tokony vahana. Eo indrindra ny hoe anentanana an'le indrindrindra ho an'ny atao boriboritany voalohany zany hoe mba ho tony an-trano fa araky ny fampanantenana izay natao men'ny Andriamatoa Filoha mikasika ny hoe tokony sitraka daholo rehefa olona ao anatin'le mahafeno an'le fepetra hoe marifo zany fa manana maharaka an'le fepetra hoe olona mbola tsy olona tsy fonctionnaire izy olona tsy nisitraka an'le tosika famena izy manakary ny ara-dalàna izy dia tokony tsy hanahy fa tokony hiandry am-pitoniana fa mandeha toro izy io dia tokony hisitraka izy. Niara-nisa lahy tamin'ny fandaminana ny fizarana ny vaditsinjo teto amin'ny ANSP Filoha ny faritra Analamanga sy ny association Fity sy ny solombavam-bahoaka ary ny lehaben'ny distrika toy ny mahazatra dia vary 50 kilao miampimenaka 2 litatra ronono romandry 2 boaty miampy voamaina no azo ny tokantrano iray. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandry ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompo-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina miampona 910 raha mila fanampana zavana. Madagascar mandresy ny coronavirus. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Mbola anatin'izay vaovao izay ihany ny ministeran'ny raharaham-bahiny no niandraikitra ny fanisana ireo mponina ny sitraka ny vaditsinjo ho an'ny fokotany atetezana voany faharoa nijery akaiky ny fizotra izay fizarana izay ny ministry ny raharaham-bahiny tamin'ity androany ity. Nidinay fotony nijery akaiky ny fizarana ny vaditsinjo teto amin'ny ANSP Filoha Andriamatoa Tendrazanarivelo Jacob Aliva ministry ny raharaham-bahiny ny fokotany atetezana voany faharoa izay isan'ny nisitraka ny vaditsinjo tamin'ity androany ity dia ny ministeran'ny raharaham-bahiny no niandraikitra ny fanisana ireo mponina ka noho izay indrindra no nahatonga azy ny anara-maso akaiky ny fizarana androany maraina. Milamina tsara ny fizarana ry sorana ny ao amin'ny région sy ny district amin'ny fandaminana. Ny nankanesanay taty moa zany dia natanteraka ny baiky ny Filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina amin'ny fanampiny ministeran'ny raharaham-bahiny amin'ny fizarana ny vaditsinjo ary mahafinaritra zany mahita ny filaminana ao tsara ny baiky nijery na ny fandraisana ny anaran'le olona nastike ny vérifier fa ao aminatin'ny listre izy sy ny fizarana isan-karazany. Fa raha malala moa zany fa amin'ity valana rehetra ity dia be ny fijaliana, be dia be ny asa zay tavela ary zay no nahatonga ny fitondram-panjakana fanampiana ary zay koa no nahela ny fikarakarana azy satria tsy maintsy jerena tsara any amin'ny fokotany miara-miasa amin'ny fokotany sy ny région hoe iza no tena sahirana iza no tokony sitraka n'le izy mba ho tanteraka zany ny tanjon'ny Filohan'ny Repoblika.
araka ny fanazavany misy tratrany dia tsy mifarany eo akory ny fizarana fa mbola misy ny andiany manaraka ho an'ireo zay mbola tsy nahazo mihitsy fa atao anatin'izay fizarana ny vatotsinjay ihany isan'ny nahazo izany ihany koa tamin'ity androanyity sy ny fokotany atao madinika avoany naneo ny tsy fafaliny ireo mponina tetsy atao madinika avoany izay tsy nisitraka izany vatotsinjo izany tamin'ity androany ity ny mpitatana ny fokotany an-trano moa no ampangain'izy ireo amin'ny resaka ketranatrano makasika izay tsy fahazahoany ny vatotsinjo izay fanadihadina napaikapeo ireo mponina izay tsy isan'ny nahazo vatotsinjo androany nambaran'izy ireo an-trano fa mbola manjaka ny ketranatrano sy ny risoriso teo amin'ny fizarana ny tike azahoana ny vatotsinjo ho an'ireo mponina etsy atao madinika avoany izay eto atao madinika dia manana alahelo satria misy fivarotana tike dia misy ny tiko sy ny tsy tiko eto atao madinika misy ny mena tike ny arivo maraina tomidomy mahavaravara fa tsy metimety amin'ilay olona dia sy tominy tike misy fivarotana tike na 10,000 misy fivarotana karniana rayal eto atao madinika misy meko sy ny tsy meko sy ny tiko sy ny tsy tiko eto dia aiza zany le vary mena zany hoe président no mizara le vary manina misy ny ketsanao tsano zay le zavatra misy ana eto atao madinika dia mizaka an'izany daholo misy nefa mahazo rahetsy nefa mbola mahazo le vary ary tsano anankiray toko dia mazava be fa misy mahazo vary 2 gony 3 gony nefa misy tena sady tsy nahazo tosika fameno any tsy nahazo ninina tamin'le izy dia mipanakarena masy izay mamamany zareo telo sarety zay mitonga teo amin'ny trano be mpanakarena fa zay zany mpiasa ministera via zay ty madika zao ny asanay mba malahelo zay tompoko tena mangataka ny fitondram-panjakana mba hijery mihitsy fa misy anarana firy viana ministera fa ahoana ny fijerena an'ilay anarana raha ohatra anazy zao mbola tsy nahazo rahetsy mihitsy nana indray mandeha sady tsy nahazo vary nefa za manao ny tena miteraka efatra vatra moron-dala noho izany mangataka ny fitondram-panjakana mba hijerena alaina mimero karapanondronay alaina ny anaranay impimo mandeha amin'ny anaranay ny anaranay koa efa manakaty fa tsy anarana nolokolokolopon'ilay ankorony dia miana sasany anaranay avy eo marano fonay araka ny fanazavany ny fokotany nefa dia tsy misy idiran'izy ireo ny fandrafetana ny lisitra ny ministerany toekarena sy ny fitantanam-bola no ny andraikitra ny fokotany natao madinika avoany mahatonga an'izay normalement tsy tokony isy an'izay fa eny ampotony rehefa taorinan'ny recensement dia efa nanao confrontation miaraka amin'ny fokotany dia efa mahatonga an'le izy zany ny misy lista tsy azovo tsara na hoe tsy vita tsara an'le ministera mampitany le lista an'le efa nahazo taloha sy le vao azo amin'izao dia izay mahatonga an'le izy fa ny ministera rehetrarehetra efa mandamina an'izay miaraka amin'ny fokotany miaraka amin'ny député district tokony tsisy an'izay fa matoa izy mahazo tike dia efa miverifiena zany teny amin'ny tokantrano hoe misy hoe le carnet tokony zay mahazo tike zany dia mivomanina carnet araka izany dia manao antsoavo amin'ny fanjakana ireo mponina itsy atao madinika mba hijery akaiky ny olan'izy ireo manambolo ivoaka andray farany fa ifampitolotana trano farany zay fa tena miala ty le filombyenena na ikajainao azay isytsyray hotoizatsika eo amin'ny lafin'ny toekarena indray sy ny vaovao nanomboka androany ny fanoanana ireo mpiasa tsy miankina izay voasokajy omarefo sy isahirana ao anatin'ny tetikasa firaisakinan'ny orinasa izay indraiketan'ny fivondronany ireo mpandrara malagasy na ny gem izany mitondra fanadihadiana makasika indrindra izay ny namana lovana manatsosy mamy rasamoely nangona vola mitetina 300 tapitrisa ariary ny groupement des entreprises de Madagascar na ny GEM vola entina nataterana ilay tetikasa fanampianareo mpiasa niarany voka-dratsy ny amiana ara-pahasalamana sy ny fianakaviany tetikasa tsona hoe firaisakinan'ny orinasa fantatra nandritra ny fahampahafantarana ty tetikasa ty tetsy amin'ny chambre de commerce Antaninarenina fa mpiasa miisa 2,000 no sitraka izany fanampiny izany ary azo rahetsy ariary isa-tokantrano arahina mpanegary ahitana zavatra maro samihafa ho andreo 10 tena sahirana amin'izy ireo natao daholo ny alanenina rehetrarehetra mba hisintomana ny sainy fitondratsika ahafahana manampy ny mpiasa ao anatin'ny sehatra anara-penitra na ny secteur formel ko satria tsy dia misy valy loatra zany
dia nandray andraikitra zany ny orinasa rehetra tsy orinasa nanany ampy io na orinasa tsy voadony fa anisan'ny orinasa sahirana ohatrany orinasa rehetra ihany nanao tolotanana ahafahana mananatanteraka an'izao mieriketika tokoa ny mahatondra-drano raha le sandambola voalaza tao 300 millions d'ariary tsy vola ihany no tao fa araky ndrenareo teo nisy nanome fitaovana nisy nanome ny vokatra tao anaty nisy nanolotra ny fiara ny tanterana andreo nisy nampindrana ny toerana nanaovana ny stockage ndreo zany hoe zay rehetrarehetra n'izay mitandro nahatonga atsika tonga eto androany raha rahateremarika dia mahatratra ray sy 704 ireo mpiasa avy amina orinasa tsy miakina misy 20 manerana ny Madagasikara no nalefa chômage teknika na voaroka ihany koa mpiasa avy amin'ny sehatry ny fizahantany sy ny textile avokoa ny akamarony vokatry ny fiara-miasa amin'ny Organisation Internationale du Travail na ny OIT sy ny Programme Alimentaire Mondial na ny PAM no nahafahana nanatotosany firaisankina ny orinasa. Ho an'ny distrikan'ny Belotsiribiana dia ny fanarenana ny abattoir no anisan'ny asa lehibe nototosaina tao anatin'ny CLD 720 araka ny tatitra nataon'ny solombalavambahoaka Arabe Manantsoa Zano vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Anisy ny fangatahana député ho fampiakarana ny CLD io ho 2 milliards raha FMG 400 millions d'ariary zany raha teo aloha izy 250 millions d'ariary zany hoe milliard 250 dia mbola mipetraka tamin'ny teo aloha ihany zany le CLD aloha hatreto fa mbola tsy nisy ny fiovany io CLD moa zany marina fa io mbo ahafahan'ny député hoe mamita ny asa madinidinika any anivon'ny distrika indrindrindrindra eo anivon'ny commune tsirairay dia zay mahatonga ny député zany mba miady mafy ny CLD hoe mba ampakarina zany dia hatreto moa aloha zany dia mbola mitovy amin'le tamin'ny 2019 ihany CLD ary mbola tsy mandeha izy zao fa mbola miandry kely mbola misy ny fandamina ny tantarana ho an'ny distrikany Belo zao raha tamin'ny CLD 2019 dia ny fanarenana ny abattoir satria ny abattoir anay zany tena efa presque efa tena potika tena potika dia nefa tao anatin'izay moa zany misy ny ao anaty fiarahamonina misy ny tsy mihina-kisoa misy ny mihina-kisoa dia séparena zany le abattoir dia mba mizara ara-dalàna tsara zany mba mitokana le famonoana omby mitokana le famonoana ny kisoa dia misy moa ny fanamboarana ny réhabilitation ny bureau ny chef de district na tsy ao anatin'ny développement rural azy zany dia natao ihany dia nisy moa ny éclairage public zay natao tao anatin'izay koa dia nisy ny fanomezana tôle ho an'ireo commune miisa 3 satria betsaka ny école potika satria ny any aminay any ny école tena mbola anisany atao hoe marefo zany an'ireny commune ambanivohitra zany dia io CLD io zany mba ahafahanay manarina hoe raha sitrapony toko zao dia mba table bandray no hozarahina dia arendrenina zay azo arenina zany ny any amin'ireny commune reny arakaraky ny tatitra ataony mera moa koa tsy voatery hoe samy azo rehetrarehetra ny commune fa mifandamina zany ohatrany hoe amity mba commune 10 mahazo 2020 koa mba commune 10 2021 koa mba commune 10 dia zay eo amin'ny distrikany Belo moa commune 10 miandry an'izay fanatanterahany ministèren'ny intérieur n'izay procédure zay moa zany zay député hatreto satria zay zany fanamena baiko hoe manendry PRMP vaovao isaky ny distrika dia ny député zany no hiara-iasa amin'ny chef de district agnatanterahana io satria matetika koa manana olana zany reo député reo anivon'ny maire samy manana ny tiany ho atao nefa le vola tsy ampy dia zay zany nahatonga ny député nangatako hoe mba esorina ny maire ao anatin'ny CLD satria ny maire efa manana ny FDL.
hiditra amin'ny vaovoatapatapany kosa indraytsika amin'ity vaovao manaraka ity mpanendaka miaraka amin'ny antsilava no trahateky ny polisy tetsy amin'ny tetezan'ny Bekiraro sy Noray sy ny mpandika teniny nampidirina ponja avonjy maika mitondra fanadihadiana mikasika indrindra izay ny namana Volasoa Ravelson. Nahitam-boka andreo-hetsika nataony mpitandro filaminana teto Andrenivohitra rangahy lehibe roa mpanendaka miaraka amin'ny antsilava no trateaky ny polisy tetsy amin'ny tetezan'ny Bekiraro. Tovolahy 20 taona saika angarom-paosy mpiandry bus tetsy ambodiny Sotra ihany koa no tratran'ny polisy nanao fanamiana sivily. Mpanendaka miisa 3 nitondra antsy ihany koa no nanendaka lehilahy iray teny Ankasina. Lasa tamin'izany ny vola 9 hetsy ariary olona nahita ny zavantranga no ny antsy polisy. Nietsika vetrandra eto farany nanao fanarahan-dia saingy efa nitsoko ireo olon-dratsy. Lehilahy iray kosa no tratran'izy ireo nitondra antsilava ary fantatra fa anisan'ireo nanendaka. Efa mpamerikeloka moa ity farany, mbola karohina kosa ireo namany. Sinoa iray sy mpandika teny no nampidirina ponja vonjy-maika teny Antanimora rehefa natolotra ny pôle anticorruption na ny PAC tetsy 67 hectares ny 7 septambra lasa teo. Ratsevina dia rara osika na contrefaçon nanenjehana azy ireo. Manafatra televiziona anjatony tapitrisa maro tsy misy marika ilay Sinoa. Ireo mpanjifa no mangataka marika iray dia aindy ny mampiditra izany amin'ny alalan'ny logiciel manokana. Nakatona ny trano fivarotan'ilay Sinoa teny talata matsy ny voalohany volana septambra lasa teo. Ary taorin'izay dia nandefasina taratasy fampiatsona izy anaovana fanadihadiana. Niezaka hatrany ity Sinoa ity nampitsahatra ny raharaha ary saika anome vola mihitsy ho tambon'izany saingy tsy nahomby moa nitetika ary dia izao niakatra izao ny raharaha niaraka tamin'ny an-trano moa ilay mpandika teny. Misy ireo fahita lavitra osika na ny contrefaçon ary maro ireo mpanjifa no voafitaka araka ny fanazavana nentin'ny fikambanana ampiaro ny zon'ny mpanjifa RNDC na ny réseau national de défense des consommateurs. Claudia Rasolson sy Mami Rasamuel. Manoloana ny fisian'ny contrefaçon sy ny famitana mpanjifa na ny tromperie eto Madagasikara dia tonga teto aminay ny olona mitaraina momba ny télévision vidiana efa aveo tonga tany an-trano simba ary tsy amin'le marika netretina ny vidiana. Ny antso tao amin'ny ministère ny varotra moa tao amin'ny faritany dia nanao ny andraikindry zareo ary nidina teny fotony koa nijery ny asa nataondry zareo dia hitako misy autocollant Sharp, autocollant fametana Sony, misy clé USB fa programmé na misy programmation zany hoe rehefa tena isoratra amin'ny écran Samsung ary namelana anankiray dia vosoratra eto koa Samsung nefa tena marika ampiasain'le olona hafa. Zay zany no zavatra mitranga ilazana amintsika hoe sahitsika mijoro mitondra fitarainana mba andraisana andraikitra. Fa betsaka zany eto tsy vitan'ireny télévision reny fotsiny misy an'izany fa mibe ny contrefaçon miditra eto amintsika eto. Nosiriny commune Antananarivo renivohitra avokoa olona nametraka sakana fiantsonana manamorona ny arabe. Araka izany dia manentana ndretra ny commune mba apiditra ny olona amin'ny ara-dalàna satria misy ny fitsipika tsy maintsy arahana amin'ireny fametrahana fiantsonana ireny. Lova Ramanatsoa sy Mami Rasamuel. Maro ireo tanàna misy rony antsoina hoe parking réservé na toeram-piantsonana voatokana irony eto Antananarivo renivohitra. Isan'izany eny amin'ny faritra Ambondrona sy Faravohitra iny. Vokany miateriny lalana ary miasarotra ny mitady toeram-piantsonana. Amin'ny ankabehany nefa dia tsy ara-dalàna ny ankamaroan'izy ireny. Ho famerenana ny asin'ny tanàna sy ao anatin'ny hetsika fanadiovana dia niroso tamin'ny fanesorana ireo tsadoby tsy ara-dalàna izay natao amandriana ireny toeram-piantsonana tsy ara-dalàna ireny ny commune. Feno an'ireny tsadoby ireny eraky ny arabe izay ohatrany hoe efa vita borana mihitsy izy istika zany le resaka parking amin'ny faritra Ambondrona iny dia tsy azo ekena nefa izany zavatra izany satria voalohany aloha manimba le fotodrafitrasa amin'izay hoe ny commune no mifehy ny arabe ary ny arabe dia amin'ny fanjakana. Tsy azo tsatotsatoana tsy azo lavilavahana fatany io tsatotsatoana vy fatany fa misy alalana angatana, misy autorisation angatana ary ny commune mame raha azo atao izy na manda ihany koa na mandrara raha tsy azo atao. Ka mahakasika an'ireny tsatoby eraky ny parking eny Ambondrona reny dia tsy nahazoana lalana izy ireny ary tsy azo atao. Efa nisy ny sensibilisation natao tamin'izany tany amin'ny mois de février tany vao niditra kely teto amin'ity commune urbaine Antananarivo ity izy hay dia
nalefa ny sensibilisation hoe esory reny tsatoby eraky nyparkina reny azo atao ihany mamandrika toeram-piantsonany eto Antananarivo renivohitra saingy mila maka fanomezan-dalana ho an'ireo izay mila izany. Ny komision parkina ho anivon'ny komina Antananarivo renivohitra rery ihany no manome izay fahazon-dalana izay ka plaque mobile no apetraka fa tsy tsatoby intsony. Tetezana goavana mampifandray fokotany misy roa ao amin'ny komina Masindray no asipampanamboarana amin'izao fotoana izao. Fiara-miasa ny komina amin'ny olona tsy miankina no natanterahana izany fanatetiana. Andalam-panamboarana ankehitriny tetezina amin'ny 700 metatra sy manana sakany 4 metatra sasany ahafahana mampitohy ny fokotany 7 sy amona panga ao amin'ny komina Masindray district Avaradrano. Tetezantia eto amin'ny fokotanina amina panga vahoaka maro no misitraka an'io dia isorana ny mamera generaly avy any Italia amin'ny fikambanan'ny Rimasera Ursuline avy ao Vérone dia isorana tokoa izy satria misy dispensaire ao ataony ihany koa eto amin'ity anosy ity isitraka an'io ao ny fokotany maromaro manodidina dia izay no mahatonga an zareo nazahoan'ny komina fanampiana amin'ny fanatanterahana ny tetezana io ka dia mameraka fisaorana sy fakatolemana ho an'ny Rimasera mpitarika Sera Dorité mpitarika ny Rimasera eto Madagasikara. Zao fotodrafitra azy zao no miainga dia noho ny fiara-miasa eo amin'ny komina Sera Rimasera Ursuline izay manana ny foibeny any Vérone Italia. Ny antony anaovanay an'ity tetezana ity aloha satria zany izay manana dispensaire eto ampita eto dia mba ho an'ny marary sy ny fivezivezena eto zany nanaovana an'ity dia fikambananay manontolo miara-miasa ahavitana azy dia voalohany indrindra moa zany ny komina no miara-miasa aminay. Ny fitaovana ilaina rehetra toy ny vy, simenitra dia efa vonona avokoa ary hovitaina ao anatin'ny 3 volana ny asa. Nanatanteraka didipoitra faobe ny mpitantana ny komina Ambohimankakely ny faran'ny herinandro teo izay niarahany tamin'ny ministera ny mponina izay niasy nanoana ity asa sosialy ity fanatetiana. Arahaba ririnina ny tao amin'ny komina Ambohimankakely omaly nanatanteraka didipoitra faobe ny mpitantana ny tanàna niarahana tamin'ny ministera ny mponina izay niasy nanoana ity tetika asa ara-sosialy ity. Teo ihany koa ny espace santé Saint-Michel izay nisahana ny fandidiana sy ny fanafody ary ny ONG FAM sy ny fikambanana soho izay nanolotra kilalao, biskuitra sy vatomamy ary arivava ho an'ireo zaza izay nanatrika ny fandidiana. Fisaorana ny nasetrin-dramatoa sekretera jeneraly ministera ny mponina ny mpanohana andrehetra ny hetsika. Isorana be da be ny maire ato amin'ny komina ny Ambohimankakely sy ny mpiara-miasa aminy izay fanolotanana tamin'ny ministera mponina ny fiainana sosialy ny mba ahafahana nanao an'ity hetsika ity. Tomomba natanteraka ny fikarakarany komina ty didipoitra faobe ity vonona hatramin'ny sakafo maivana sy dite ary kafe ho an'ny rehetra ary ny akondro mahazatra hitelemana ilay hoditra avy nesorina amin'ny zaza. Ny hetsika ara-sosialy eto amin'ny komina ankehitriny dia manatanteraka an'ireny zavatra efa ataon'ny fitondram-panjakana ireny moa zany tena hoe izay koa miara-miasa akaiky aminy fa ny ataonay manokana eto dia ao anatin'ny fanadinam-panjakantsika izao dia manao zay le cours gratuit manao zay na me kit scolaire ray manontolo ho an'izay zanaka Ambohimankakely rehetrarehetra tsakanava ka teto Ambohimankakely izay nanao CPE dia miezaka koa zay ny CEG eto amin'ny komina Ambohimankakely ohatran'izay ihany koa moa no ataonay ho an'izay efa nanahaka BEPCE sy mibaka. Ho an'ny espace santé Saint-Michel ny andraikitra ny fandidiana dia anjara brika amin'ny fanampiana ny mpiarabelona noho nanosika azy ireo. Samy komina zany zay Ambohimankakely lantsanay izy dia nanampiasa dia didipoitra faobe moa zany teto Ambohimankakely komina fizarana. Marina fa tsy ny zaza avy eo amin'ny komina Ambohimankakely ihany no hafa nisitraka ity asoavana maimaim-paona izay natao ity. Dia misaoranao hatrany tompolasy tompovavy niaraka taminay tamin'ny alalan'ny fampalalam-baovao tamin'ity ariva ity isorana ihany koa ireo rehetra teknisianina sy mpanao gazety niarana natosa ny vaovao tamin'ity androany ity. Mamy fotoana ireny tenako amin'ny raha ampitso veloma tompoko.